Ya, dia mbola faly miarahaba antsika rehetrarehetra indray izay manaraka an'izao fandaharana Tafa izao. Mitafatafa indray tsika, mbola misy soldat be anankiray indray koa tafahaona amintsika eto a. Tonga dia efa fantatrareo io soldat io, na tsy miteny intsony ary aho fa efa hainareo fa efa manana ny lazany koa io aty amin'ny tena hoe faivohanina aty Tamega e, eto Tamatave amin'ny faritra Atsinanana. Tamega jiaby. Ya, aa. Aleo tonga dia aleo izy no hiteny hoe iza moa izy. Aa. Antsika moa zany ho an'izay ilay efa mahay artiste Tamatave, antsika ihany. Antsika ihany. Bonjour antsika jiaby izay magnaraka an'ity fandaharana Faivahoanina Tamatave ihany ity. Ah, bien. Fandaharana tafa zany izy ity ah, hitafatafantsika amin'ny bandy efa tafa satria tony efa artiste efa tafa tony eto amin'ny tanàna eto, tsisy izay tsy mahay an'itony. Ny sipa kely eran'ny tanàna tonga dia Aska ihany, aska ihany, aska ihany. Ah, dia ao anatin'izay rehetra rehetra izay ah, nanomboka oviana moa, be dia be moa mbola te hahafantatra hoe nanomboka oviana moa izany Ray Aska ihany izany no teo amin'ny sehatry ny mozika. Izy zany nanomboka tamin'ny fa elaela ihany izy fa mbola tsy dia namafisina zany fa hoe nanomboka carrière muzika izy nanomboka 2017 takeo mety tegna natao hoe tegna en fo le raha zany natao fa haintsika jiaby nanomboka 2017 zany. Hitanareo fa antsika moa izany mikorana an-dalambe io a, ary efa izay no nahazatra antsika amin'ity fandaharana ity a, ity tsisy resaka hoe nomanina, tsisy idirana resaka bureautique be ity fa tonga dia mifanontany ohatran'ny hoe manontanintany ny zavatra amin'ny andavanandrom-piainan'ireto artiste ireto rehefa mba mihaona amin-dry zareo ohatran'izao. Alahady izao ny andro nihaonantsika androany, nahoana tsika no tafahaona eto, tsy nandeha am-piangonana ve tsika? Fa avy nivavaka dia sakana ny takeny tan-dalana taketo moa, akory atao tsy hamaly question tsy maintsy valiana. Afaka mamaly ze Tsy miavona koa ry artiste reto e, tsy miavona ry zalahy reto a, zanak'i Tamega reto tsy miavona reto artiste reto. Fanontaniana ry Askaiana hoe inona moa zany no tena bakira tena hoe mampisongadina anao amin'ity sehatry ny kanto ity? Ilay izy zany anatina gadona urbaine zany ohatra hoe efa izy hoe tsy za zany tsy miteny hoe hip hop forever fa gadona jiaby mety ataoko fa mety hoe zouk de afrobeat. Rythme malaza amin'izao e, vangoantsika aby jiaby, zay no miainga akeo. Izy zany tonga de tout terrain izy zany raha resaka mozika no resahana zany, zay zany no azo ambara ao anatin'izay. Raha Askana ve mba efa mba hoe niara-niasa tamina mpanakanto hafa na hoe mieritreritra ny hiara-hiasa amina mpanakanto hafa? Efa ka, efa niara-niasa ka, ary tegna mbola andalagna mihitsy amin'izao fa mbola maro be projet. Efa niara-niasa fa misy hitantsika akany clip. Ya, le kôtrikôtry iny moa izy iny a? Ya, misy kôtrikôtry zao agny. De iny koa le raika? Ya, iny raika miaraka amin'ny Kidakely iny. De izy io zany a, ho anareo izay mbola tsy mahafantatra an'izany hoe iza moa zany Askaian izany de jerevo any amin'ny réseaux sociaux any a, amin'ny youtube sy ny facebook a, fa ahitanareo an'ny sanganasan'izany hoe Askaian izany. Misy ny vaovao farany mbola mety hivoaka koa ve ny Ozy Box? Misy mihitsy ka, mety après fety izy dia efa mivoaka clip vaovao, antsika tsy hamoaka MP3 mihitsy agnatin'ity taogna ty fa tonga dia clip foagna jiaby ho avy, Hafa mihitsy. Tazegna zagny e. Hafa mihitsy zany feeling Askaian zany, tonga dia clip mihitsy ny azy no asehony antsika foana satria izy koa manko mbola tanora tovolahy mbola maitso volo, herotrerony tsara, mbola ao anatin'le jejijejy kely dia tonga dia horonantsary avy hatrany no ameny antsika isaky ny mamoaka izy. Aa hitantsika amin'izao fa ny tovolahy rehefa jerena dia ohatrohatry ny vazaha endrika, metisy nga nareo zany? Aa gasy foagna zay fa tsy haiko talohaloha takagny zany misy ifandirana zany fa le histoire zany personnel e, personnel fa anjaranareo mitsara ananjy zany hoe karakory karakory satria antsika zany tsy poera zay zay ohatra hoe misy interview sasany hoe zay mety hisy vazaha tsy haiko antsika tsy magnano an'izany fa anjaranareo mijery ananjy. Aska ihany na rehefa rehefa hoe manao artiste zay no tovotovolahy bogôsigôsy tahaka anareo zao tonga dia be dia be mihitsy ny vehivavy manontany tena hoe efa prise ve izy iny sa mbola libre e? An? An? Izy ndraiky aloha ka zany hoe mbola libre e, tegna mbola celibataire fa azonao koa manko lehilahy zany tsy maintsy mbô misimisy ohatra hoe sipasipa tiagna karakarahan'izany, mbô hoe sipasipa zany anagnana fa hoe mbola tsy manambady sady mbola tsy mbola tsy lera e, fa mbola efa teo an-dalana teo izy. Ein, manao ahoana ny firosoana tamin'izay sehatry ny kanto izay tao anatin'ity ny. Niainana an'izay sehatry ny kanto izay tao anatin'ity hamehana ara-pahasalamana ity. Izy laokany contrat commence misy tapaka tratran'ity aretigna ty. Fa indrindrandrindra ho an'izay ho anay vao hisondrotra zany izy dia karaha hoe mampakamokamo ihany satria antegna zany vao hoe misy contrat tapaka ohatran'ny coronavirus taogna ty zany tsy haiko na hoe mampamamaty fa hiezaka ihany ndraiky hamoaka raha tsara zany, tsy mila kivy zany amina life ty. Zay izy zay. Ary efa nambarany teo fa hisy ny nouveauté izay hivoaka tsy ho ela, tonga dia clip vaovao manitra be a. Tahaka ny inona moa le Jombilo? Jombilo. Ya, Jombilo. Karakara an'ireny zany a. Eh, tsy sao dia be dia be marina manontany fanontaniana hoe Jombilo marina ve le bandy iny sa ahoana? Valio kely eto aloha le Non, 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 tsy Jombilo fa juste histoire hita zany le raha e. Ya. Juste histoire hita dia atao le hira atao zany tsy hoe mahakasiky fiainako zany le hira ataoko fa mahakasiky fiainan'ny namako hita karahan'izany. Karakarahan'izany fa tsy Jombilo koa Jombilo tsy hay mety efa tsy karahan'izao e. Ya, zay le izy. Be dia be ny tsy mbola mahafantatra an'ilay sangan'asa an'i Askaiana. Misy vazo anankiray ve afaka ataonao kely eo morceau ana refrain fotsiny ohatra mba hahafantaran'ny olona hoe hay zay le vazo, zay le vazo, zay le vazo satria ilain'ny fofona koa manko izany. Le hira efa nivoaka sa? Na mivoaka na mbola vaovao na tsy haiko. Ny tsaratsara aloha atao amin'ilay mivoaka e. Andraso Jombilo ataontsika sa kotrokotro? Mety daholo an! Allo! Tsy haiko ino ataontsika e. Ataovy kotrokotro angaha? Aleo kotrokotro. Kotrokotro ary e. Ambony aby ry zikindre manafo koma hita mamasita na tafamanambady mbola misy mitsitsika. Ya. Indrindra indrindra zay andalambe koma hita mamasita magnaramaso e. Ha zay fogna zany le fa izy. Zay le izy, zay de fa izy. Na zay ke kofa mahita mama mandalo mety mba fa te kotrokotro. Ya, tero asivo kely an'le eo am'le mikotrokotro iny mihitsy aloha e. Zegny mahita anah ty kotrokotro jiaby. Zegny mahita anah ty kotrokotro jiaby. Zegny mahita anah ty kotrokotro jiaby. Ya, zay le Tsy raha. digninay ry lahy koa mahita mamasita. Ya, tsy digninay mihitsy a. Eka ozy. Le izy zany tsy teny ratsy zany le hira, misy zany vao maregny an'le hira igny fa zare teny ratsy fa le izy zany hoe kotrokotro zany maro be, ohatra hoe koa mahita viavy zany anao hoe koa tianao de mbô tian-jegny zany anao, zany zany le kotrokotro zany tian-jegny. Zay le izy. Raha ny avy ao amin'ny fiteny, ny avy ao amin'ny fiteny afovoan-tany zany na hoe amin'ny fiteny malagasy ofisialy le kotrokotro zany lasa mandray an'ity dikany ity hoe kôtikôty, ya te kôtikôty jiaby, ya te kôtikôty daholo hein, zay le izy zany raha ohatra ka hoe atao amin'ny dikanteny malagasy ofisialy fa amin'ny fiteny avy aty moa zany le izy tonga de kôtrokôtro jiaby e an an, zay le fandehany, ie de mankasitraka be dia be Askaiana tsy nisalasala fa mba nisakanana tety an-dalana tety de tonga de nitafatafa teto amin'ny fandaharana tafa. Satria nareo bandy efa tafa, zay koa mba te ho tafa hiaraka aminareo aho, dia ny mpanaraka rehetra an'izao fandaharana izao koa mba faly hoe nahita anareo nitafatafa mivantana, dia mba zay zany ny antom-pisian'izao fandaharana izao a, dia aza mahasaraka sy mahafoy an'ity fandaharana tafa ity aho eto amin'ity. Dia samy ho tafa tsika jiaby, hitaoka tsika jiaby an-dragno akagny, magnaraha fa ho avy ilay katokato nouveauté, mety tokony efa navoaka izy fa nisy magnano ratsy. Mora fa agnatin'ny semaine ty zegny izy tsy maintsy miboaka. Ya, sady efa nanome toky antsika eto manaraka an'ity fandaharana tafo ity zany izy an, eto amin'ity groupe FRTV ity an, amin'ny fialamboliny rehetra TV koa ao amin'ny youtube ao an, dia efa nanome toky antsika Askaiana fa rehefa misy nouveauté avoakany an, dia efa haintsika anisan'ny mahazo an'izany sangan'asa izany voalohany an, ho avy izao izay sangan'asa vaovao be izay dia efa haintsika ny mamoaka azy voalohany ka dia aza misaraka na mahafoy anay an fa. Zay eto foana ary Askaiana koa zany rehefa avy ny fotoana ilavantsika azy indray a dia efa pare foana ingahy. Mbola ho avy akeo, bonne journée jiaby amin'ny manaraka. Eny ary. Ao amin'ny page akao. Ya. Ok ary e, mandra-pihaona tompokolahy, mandra-pitafa tompokovavy amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Zay fa izy e. Ya.